Dia tafaraka soamatsara eto anatin'ny fandaharana météo indray isika amin'ity alina ity manao arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny mahazatra dia ny vina ny toetry ny andro no aroso anao ny fiandohan'ny herinandro toy izao. Ambany dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara. Mitohy kosa ny orana amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny fa ho mafimafy izany amin'ny alakamisy ho avy izao ny amin'ny morontsirak'i Diana sy Sava. Andrahona kosa ny andro ary mety ho arahana erika na orana izany ny amin'ny faritra sasany ety amin'ny afovoantany mandritra ity herinandro ity. Ny amin'ny ilany andrefany moa dia sitraka orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka fa mety hihitatra mahazo ny any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny izany amin'ny elanelan'ny herinandro any. Raha mahakasika ny maripana indray dia misy fidinana any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa hiakatra any an-dalana kosa izany amin'ny fiafaran'ny herinandro. Dia izay izay no ela fa andao hiarahantsika mijery ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso talata. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka sahady ny orana amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia any Sava, Diana, Analanjirofo, Atsinanana, Sofia sy Boeny. Andrahona kosa ny andro ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Tahaka izay ihany koa ny aty avaratry ny faritra Atsimo Andrefana aty fa dia hifandimby eo ny maloka sy ny mibaliaka ny faritra sisa. Amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana ny aty amin'ny faritra Sava sy Diana mahazo any Analanjirofo sy Atsinanana iny. Dia hiloko volondavenona kosa ny lanitra ary mety ho arahana erika indraindray. Ny any amin'iny faritra Sofia iny dia tahaka izay ihany koa. Any Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany, ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Dia hibaliaka be mihitsy ny masoandro araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana sy Androy ary re anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny amin'ny faritra sisa izay tsy notononina teo. Dia araka ny efa voalaza teny am-pandohana dia misy fidinany ny maripana any avaratra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Dia toy izao ny antsipiriany amin'ny tarehimarika eo amin'ny rahampitso maraina dia 16 hatramin'ny 19 degré celsius ny ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana manodidina ny 24 hatramin'ny 26 degré celsius. Amin'ny rahampitso tolakandro, maripana midanika indrindra dia 33 degré celsius. Hitantsika etsy sy eroa izany hoe ny any amin'ny faritra Analalava sy Antsohihy, any amin'iny faritanin'i Mahajanga iny, izany hoe any amin'ny faritry ny atitany ary ny any amin'ny faritanin'i Toliara iray manontolo iny. Dia hita ranomasina ve isika? Dia jereo anie ireto toetry ny andro manaraka ireto hoe andrahona ny andro raha ao amin'ny rahampitso ary mety ho arahana orana malefaka izany indraindray any Johannesburg. Hifandimby eo ny masoandro sy ny rahona any Paris, Milan sy Nairobi ary Bangkok. Ho an'ireo nosy vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara indray dia hanorana malefaka ny any amin'ny faritry Maurice, hanorana Comores sy La Réunion. Andrahona kosa ny andro any Seychelles. Dia hatramin'izay no mifarana ny météo-ntsika fiteny malagasy ho amin'ity androany ity. Aza adinoina hatrany ny mitsidika ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagasikara mametraka ny mandra-pihaona tompoko.